Arahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Ny météo antsika alahady fa 9 volana oktobra 2016, amin'ny ankapobeny aloha ny sary azo avy amin'ny zanabolana tsy de misy ahina firy. Ato misy rahona kely aty amin'ny faritra ny Analanjirofo sy an'iny hitantsika ihany koa. Ato amin'ny lakandrano Mozambika ato misy an'io front be manantona io zay hitondra hafanana indray amin'ny Madagasikara iray manontolo. Vinany toetrandro atolotra ho anao somary sy orana kely manikely ny amin'ny faritra ny Analanjirofo iny. Amin'ny ankapobeny maina ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ny toetry ny andro ny tolakandro mbola isy ihany ny orana manify ny aty amin'ny faritra Analanjirofo iny. Somary mandraondraona ny andro tazantsika aty amin'ny faritra ny Antaniny Melaka aty ny ilany atsinanan'ny Amoron'i Mania, Matsiatra, Ihorombe iny torak'izany koa Analamanga, indrindra ny amin'ny takariva io. Ny faritra sisa dia tsy de misy ahina firy fa maina ny andro amin'ny ankapobeny. Maripanantsika somary nisondrotra kely daholo amin'ny ankapobeny: 12, 15, 14 ny faritry ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 23 ny faritry ny morotsiraka. Ny mafana indrindra dia aty amin'ny faritra ny Antsohihy aty, 37 degré Celsius, Maevatanàna 36. Ny faritry ny morotsiraka 27 hatramin'ny 32 degré Celsius na 43 any Anosy Be any. Ny toetrandro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'ny Madagasikara dia manorana ny amin'ny Paris ihany, mandrahona vitsy ny any Milan, masoandro be ny any Johannesburg, hisy orana arahan-kotroka ny any Nairobi sy Bangkok any. Ny nosy manodidina antsika dia somary maina ny andro, afa tsy ny any na La Réunion any no hisy orana tandrifindrahona amin'ny ankapobeny. Dia izay no mamarana ny fotoanantsika. Misaotra tompoko niaraka taminay. Veloma.